Fisaorana mandrakariva no atolotray Anao Andriamanitra Rainay eo ny amin'ny fahasoavanao lehibe izay ahafahanay mivavaka eto anatrehanao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tokoa no anatonanay Anao satria Izy irery ihany no lalana izay ahafahanay manantona ny seza fiandriananao amin'ny fahasoavana. Ka noho izany indrindra Tompo ô dia misaotra Anao izay noho izany anarana lehibe izay nomenao anay izany dia ny anaran'i Jesosy Kristy satria Voalazanao Andriamanitra fa tsy misy anarana hafa izay nomena ny olona satria tsy misy famonjena any amin'ny hafa afa-tsy amin'ny anaran'i Jesosy Kristy irery ihany. Ka dia misaotra anao izay ny amin'izany fahasoavana lehibe izany afaka hino, afaka mahafantatra, mahalala izany anarana izany. Ary hifonana eto anatrehanao ihany koa indraindray ny fanaovanay tsinontsinona na ny fanadinoanay izany anarana lehibe izany. Ankehitriny Andriamanitra ô dia mangataka izay ny Fanahinao Masina mba hampatsiahy anay mandrakariva, mba hibanjinanay mandrakariva izany anaran'i Jesosy Kristy izany, satria anarana lehibe ambony noho ny anarana rehetra, ary anarana izay mampiteny moana, mampatanjaka ny reraka, anarana izay mampatanjaka ny malemy, anarana izay mamelona ny maty, eny, anarana izay ambony noho ny anarana rehetra. Ary izany tokoa no handolian'ny lohalika rehetra na ny any an-danitra, na ny ety an-tany, na ny any ambanin'ny tany. Eny, anarana izay nataonao ambony noho ny anarana rehetra ary izany indrindra no hanatonanay anao amin'izao fotoana izao. Eny, anarana izay manova ny fo vato ho fo nofo. Anarana izay mahatonga anay Andriamanitra ambony, mahatonga anay ho mpandresy ary mahatonga anay tsy mihorohoro manoloana ny fahavalo. Ka dia mankasitraka betsaka anao izay ny amin'izany anaran'i Jesosy Kristy izany. Raha misy tsy fantatray, raha misy tianao hampahalalana anay dia hampafantaro anay hatrany. Aoka mba tsy hitoetra tsy hanam-pahalalana izahay fa mba hitombo fahalalana ny amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Ka dia ho Azy irery anie ny voninahitra hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay mandrakizay. Amen. Amen.